Soa fa nahatratra ny taona vaovao 2021. Taom-pihavanana, fifandeferana, ka aleo hivalombalogna amin'ny taogna lasa 2020 igny ny zavatra ratsy rehetra. Fa ny zavatra soa zany no hiarahantsika miasa eto amin'ny distrikan'i Vohibato, indrindra ny kaomina rehetra. Ny assistant, ny Cisco, ny mpampianatra, mpitandro filaminana, ny ray aman-dreny hatramin'ny kely indrindra vao nateraka mandra-pahatonga ny faratapony aminareo eto amin'ny distrikan'i Vohibato. Ka matoky aho fa managna anareo, tsy hiasa irery intsony izao olo izao. Hatramin'ny filoham-pirenena, Son Excellence Andry Nirina Rajoelina, ny minisitra sy ny governemanta iray manontolo, lasa aty amin'ny gouverneur izay solontenan'ny président République, mandeha amin'ny sokajiny isanisany aby. Fa ny tenako dia tsy mahalala raha afa-tsy ny hoe hampandroso antsika, hampihavana antsika, firaisankina antsika. Ka mampitokisa manomindana ireo, fa rehefa tsy tagnan'ny tandrony ireo ho tanako, tsy ahitagna ny tongony ireo ho tanako. Fa zany hoe mba pipeo kely aho. Mazava ve zay? Dia veriko indray mandeha fa tratran'ny taogno antsika dia ho salama soamatsara, iry tsy mamboly milamina, iry tsy miompy milamina, exceptionnel mihitsy a, district Vohibato, efa ela nampandriantsika ny tany ity, zay, ka matoky anareo aho hampandry fahalemana tanteraka ny tany ary haharitra mety ho mandrakizay. Any ray aman-dreny niteraka ny io fandriampahalemana io eto distrika Vohibato. Ka mpitandrema izay olona rehetra mbola misahasahana fa mampitandrina anareo aho fa aoka isika hihavana hifampitsinjo amin'ny rehetra rehetra fa tsy misy fihatsaram-belatsihy ity. Agnaiza ianao raha moramora aminareo raha sendra ka manao hadalana ianareo. Miasà ianareo fa avy ny orana. Amboleo ny hazo. Misy be dia be araka ny fitondram-panjakana, be dia be ny hazo agny. Fa hiteny amin'ny forêt aho zany an, hiteny amin'ny gouverneur aho hoe omeo ny distrikan'i Vohibato ambolenay. Mazava ve zay? Mba hialana amin'ity haigny andro lava ity, ka zay mandoro an'io dia atao au poteau avy hatrany. Mazava ve zay? Zay zany ny fandehan'ny raharaha ty. Ary manomboka izao zany efa mijery tanteraka ary mitodika amin'ny distrikan'i Vohibato ny filoham-pirenenantsika ankehitriny. Tena faly aho, tena faly aho. Ary ny ataoko an-dry zareo dia hoe tohizo fa aza tapahana. Misy hopitaly manara-penitra. Tsy dia fantatry ny olona loatra ny atao manara-penitra. Ny définition atao manara-penitra, tena tsara tarehy tanteraka sady mafy ny tragno hopitaly. Fa tsy vitan'izay an! Misy fitaovana raha marobe ao. Misy dokotera manam-pahaizana. Indrindra indrindra misy fanafody mba tsy hitenenako hoe gratuit na maimaimpoana takatry ny vahoaka ny vidiny. Izay no atao hoe manara-penitra. Efa miezaka ny fitondram-panjakana hatramin'ny minisitra ny santé an, tompon'andraikitra amin'ny vatana. Sy ny rehetra rehetra ny governemanta manontolo tarihin'ny praiminisitra efa ameko naoty governemanta io fa nomeko naoty 5 sur 20 zao ary mbola ataoko hoe mba miezaha nareo mba ho 10 sur 20. Be dia be ny zavatra atao aty ka ny rasa manjaika hatramin'ny défi efa manolo-tagnana aty araka izay azony ataony magnome masomboly sy ny karazana ary ho tohizana io. Ny gouverneur mitovy amin'izay, forme prod mitovy amin'izay, sy ny sisa sy ny sisa. Nahazo isika école manara-penitra izay ataon'ny fidy 20 eto izao, nanomboka amin'ny 2020 ary amin'ny taogno ity dia ho maro dia maro. Ka aza malahelo nareo any amin'ny commune sasany any fa ho avy agny aho, ho avy agny agnay, ho avy agny ny mpitondra fanjakana rehetra. Ka hafatry ny ataoko amin'ny mpanohitra, hafatra ataoko ny mpanohitra sy ny toherina, samy omeko hafatra nareo. Voalohany ny toherina dia taritin'ny président son excellence Andry Rajoelina, président manohana anareo ahay. Indrindra ny tenako fa tohizo ataonareo. Fa aza kivy, aza ketraka nareo fa tohanan'ny Colonel Martin, député de Madagasikara, élu démocratiquement ao Vohibato. Tohizo hoa! Zao ny école-nay zao, mirefotra tanteraka izy ray manontolo. Ny hôpitalinay mirefotra daholo izy rehetra rehetra. Sy ny sisa sy ny sisa. Fa efa manomboka nareo a dia atombohy zay ny fandehany. Zavatra ho anareo mpanohitra. Zao nareo mpanohitra io de zao no teneniko anareo a. Zavatra toherinareo rehetra rehetra io efa hita maso azo tsapain-tanana fa tena manao ny président ny république ankehitriny. Anareo manomboka mitaritari-po anareo. Ny antony de izao. Mpanohitra no teneniko. Miaraha miasa amin'ny président ny république anareo mba manaova anareo. Ho hitanay maso aza tsapain-tanana. Fa ny hitanay maso azonay tsapain-tanana dia efa manao ny président ny république sy ny ekipany iray manontolo mandra-pahatonga aty ambany aty. Mandra-pahatonga amin'ny maire aty. 16 zalahy reo. Manaova anareo ho hitanay fa aza be resaka anareo. Manakorotaka saim-bahoaka reo. Mba raha hitanay anie dia mba toa hoe dia mba ampianay nareo ok tohizo fa mety fa ny nareo dia tabataba manakorotaka saim-bahoaka hanolovam-panjakana zay ro asanareo. Ka mampitandrina zay ze olona manao an'izay eto amin'ny distrikako a! Fa raha mba manao tokoa anie nareo a dia ho tohagnanay ary omenay 5 sur 20 koa. Raha misy mpanohitra eto amin'ny distrikako eto amin'ny Vohibato dia mitandrema fa tsy azo anaovana asa ratsy. Asa soa ny eto. Nareo député namako reo mba misaina nareo. Aza tia tena nareo. Natoraka ny teny andohan'ny manasaina. Nalefako ny tady any an-tandrokon'omby. Misy anapahanareo hevatsy zay. Ajanony ny hadalana Antananarivo ao. Ary tsy mahazo miparitaka aty Vohibato, aty Ihotry Matsiatra io. Asa soa ny iarahantsika.